Tonga soa tsika rehetrarehetra ato amin'ny miara mianatra anglisy androany. Ho fitsinjovana anareo namako a, nareo izay mety hoe olona tsy fantatra ihany koa nefa nandefa hafatra miafina na tany amin'ny Messenger na tany amin'ny Facebook na tany amin'ny commentaire ny YouTube-ako tany mikasika ny hoe fitiavana te hianatra teny anglisy na hoe mitady fikafika ahafahana manatsara haingana an'izany teny anglisy izany na hoe izay hevitra rehetrarehetra ahafahantsika mivoatra ao anatin'ny teny anglisy. Anatin'ity horonantsary ity no izarako an'izany isan-kerinandro. Indraindray mety izany no hitanareo eto, indraindray mety misy vahiny miaraka amiko, tompon-teny, misy surprise na misy zavatra mety tsy dia ampoizinareo hitranga, fa am-pitiavana be daholo ny zavatra hozaraiko rehetrarehetra eto. Dia ho fitsinjovantsika ireo namantsika na hoe havantsika na olona fantatsika hoe te hianatra teny anglisy nefa noho ny antony maro samihafa, mety hoe tsy manam-bola, tsy manam-potoana kanesana any amina sekoly natokana ho an'izany, dia manasa anareo hanasa an'zareo hanaraka an'ity chaîne YouTube-ako ity na ihany koa ny ao amin'ny Facebook satria ao no hizarantsika an'izany isan-kerinandro. Mirary soa anareo!